Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Catex. Inty hitanareo amin'izao indray fa mbola ety Besoherina ihany izahay nanomboka omaly hatramin'izao. Efa reto indray ny ekipa au grand complet, dia ao anatin'izany misy an'i Beni, misy an'i Bebe, dia misy an'i Nini izay anisan'ny kalo Lolo sy ny tariny izay efa tsisy oviana amintsika intsony izany e. Manana ny lazany ngeza be ry lerony. Efa tonga vao maraina ry zalahy, efa miomakomana be ao ambadika ao hoe ataontsika amin'ilay tsara ny revy. Omentsika fitenenana ery zareo amin'izao fotoana izao hoe tonga soa aty an-tanàna, dia tratry ny Paska aloha ianareo. E, tsy miarahaba antsika rehetrarehetra, dia mirary soa amin'ity Paska ity mba hitondra fiadanana sy fifaliana ary fahavelomana ho antsika rehetrarehetra. Ihe, latsinain'ny Paska tsika. Androany le ambohipihaonana tety Besoherina, tety amin'ny tokotany Bemozika. Nareo anisan'ny mandray anjara rahariva. Tsy ataontsika hoe hariva be fa amin'ny atoandrotoandro eo zany dia efa manomboka miakatra ny tarika. Mety manahoana sy manahoana ny mety hoe zavatra hisy eo, ny revy izay mety ho entintsika zany raha ny amin'ny hariva? Zao zany le hira ho atao ao mba fiarahana mihitsy hoe tena misy olona mbola tsy nahitanay angamba, de misy olona koa efa nahitanay fa mba hoe le fiarahana am'le zavatra iarahana mihitsy zany, miara-miaina amin'ny hira hay zay ny tena hoentina eo mandritry ny adiny 2 eo. Adiny 2 eo. Aha. Raha adiny 2 zany, lavalava ihany zany maromaro ihany no hira hoentin-dry zareo ao anatin'izany. Na izany na izany, rehefa tonga vao maraina mihitsy ry zalahy, vonona ry zalahy hitondra an'izany. Adiny 2 be zao ny revy hariva miaraka amin'izy telo mirahalahy. Aza diso nareo, tongava nareo rahariva. Zay mbola tsy tonga, tonga dia tongava fa efa reo ry zalahy tondra show milay be. Tiako olona ry Venia. Eny ary, manentana antsika rehetrarehetra zay mbola any an-tokantrano na mbola manana fotoana tsika, satria amin'ny 1 ora atoandro eo zay no manomboka. Mbola manana fotoana tsara nareo, aza taraiky fa le fotoanana koa bebe ihany rehefa manomboka atoandrotoandro. De manentana antsika rehetrarehetra ho avy tsy ny any mponina Manjakandriana na ny mponina aty Mandraka, akaiky kely eto e. Akaiky. Kely sady mahafinaritra ny toerana, de tongava daholo fa miandry anareo zahay. Zay indrindra mihitsy. Mikasika an'izay fahatongavan'izay ho antsika rehetrarehetra, atoro ihany ny lalana satria ity plaque ity no ezahanareo jerena foana. Misy an'io plaque io eny an-dalana, dia io foana arahana fa tsy maintsy tonga aty Besoherina nareo hijery lalao sy ny tariny nareo androany ho ampireven'ny lerony milay nareo. Mbola misy ihany koa ny artiste ao aorianan'izay. Sûr be. Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Beny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Cat Express, Real TV. Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026.